Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 11 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 12 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Misy ny fampitandremana mahakasika ny alin-drano manomboka amin'ny alarobia 13 septambra tolakandro hatramin'ny zoma 15 septambra 2023. Vokatr'izay indrindra dia tombanana hikorotana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana. An'onja be na ahery ny ranomasina, ahery be mihitsy izany indraindray. Ireo faritra voakasika ny amin'izay dia mahazo fampitandremana miloko maitso ho an'ny morontsiraka ny faritr'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Fitovinany ary Vatovavy. Manodidina eo amin'ny telo hatramin'ny efatra metatra sasany ny haavon'ny onja, manomboka eo Besalampy hatrany Farafangana. Hihitatra miandalana amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana izay, manomboka amin'ny alakamisy na ny zoma ho avy izao, ka manodidina eo amin'ny roa metatra sasany hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja, eo anelanelan'i Farafangana hatrany Mahanoro. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka any atsimon'i Sambava. Andrahona mitsitokotoko any amin'ny faritra hafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, Ahery, manakaiky ny tendrony avaratra. Haavon'ny onja, iray metatra sasany hatramin'ny roa faingo telo metatra. Hahatratra roa faingo fito metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka eo anelanelan'ny tanjona Angotsy sy ny Nosy Bora. Andrahona mitsitokotoko any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra, ka manodidina eo amin'ny sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany, hahatratra roa hatramin'ny roa metatra sasany rehefa manakaiky an'i Taolanaro. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny alina. An'onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa faingo enina metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ihany. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra sasany. Hisy alin-drano madinika avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanainga hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro, ka manodidina eo amin'ny 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, amin'ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray faingo roa metatra.